Klasy Topovavy misaotran'Andriamanitra lehibetsika fanomby fahasoavana sy ny fandaminana dia tonga sola andro nolasana tao anatin'izay 5 taona izay. Roa sy roa arivo nanitsahana voalohany amin'izao fotoana toerana izao mba ho fanatanterahana sy fanaparitahana asan'ny fitoriana filazantsara araka ny afatra ny tombo hoe atao mpianatra ny firenena. 20 taona teo andrina tokanatsika amin'ny fomba ofisialy ary idirantsika amin'ny fomba manokana izao toerana izay natao ho fitoriana ho fanatanterahana ny asan'ny tombo izany. Misaotran'Andriamanitra lehibetsika izany fandaminana izany satria raha tsy fomba fitarihana sy ny fitantanana tsy tanteraka izany rehetra izany. Indasitraka ihany koa sahady etam-piandohana misy tenam-panjakana tarehy amin'ny Andriamatoa Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta sy le mpiaradia aminy ao anatin'ny gouvernemanta sy misy tena maro tsy avakavahana tena sarasarana tahaka ny ketsa manatrika amin'izao fotoana izany. Satria n'Andriamanitra ny zavatra rehetra dia omeko adetrana ny ray aman-dreny ny fitarirana fohy, fitaovana fohy etam-piandohana afahantsika miroso amin'izao lanonana izao. Rehefa vita ny fandraisam-pitenenana ataon'ny ray aman-dreny dada Jean Joseph Arandrianatoandro dia iroso avy hatrany amin'ny fanapahana an'izao ruban izao izay manambara ny mariky ny FPV manokana ny loko fotsy sy ny loko volomparasy. Ny fotsy mariky ny fahamasina ary ny volomparasy dia lamantafiny tompo marika ny firaisanan'i Jesosy Kristy ety an-tany hatrany an-danitra. Marika fanehoan'ny FPVM fa izy efa antoka ary azy malaky. Aoriana izay fanapahana amin'izay ruban izay dia iroso avy hatrany isika itokana ny tsangam-bato ny 5 taona. Alohan'izay dia isy fiarahantsika miredona ny olo-pirenena malagasy satria olo-pirenena malagasy isika ary lalana iray anisan'ny fanasoavana ny fahifirenena izao fanokanana. Rehefa vita izay dia hiakatra mitanjozotra ho any amin'ny riana fahefatra isika efa misy tompona andraikitra mitarika ho amin'izay ka eny an-dalana eny dia hizara roa isika dia fahazavabe eto fa mbola misy fanazavana eny an-dalana. Ny ray aman-dreny dada Arandrianatoandro Jean Joseph sy Andriamatoa Prime Ministre dia angatana manokana hitsidika toerana anankiroa eo amin'ny atao amin'ny fiangonana. Ny tompon'andraikitra manakasika samihafa rehetra amborosa dia efa misy tompon'andraikitra mitondra mivantana miakatra any amin'ny riana fahaefatra. Misaotra tompokolany, misaotra tompovavy manomboka isika ka dia mangataka antsika rehetra na ny eto na ny riana fahaefatra dia hitsangana avy hatrany ary tsy hipetraka raha tsy efa tonga mba rehetra. Ny havana malala rehetra ao amin'ny tompo misaotra n'Andriamanitra lehibe isika satria izy minaza fa hoe
amin'ny Jehova ny tany izay rehetra ho aminy. Izao rehetra zao sy mipolona ho aminy. Mpivariny daholo isika, tsy misy mijanona tena be zany tsika mahiray azy. Fa vahiny mandalo daholo, mihindrana ty tany ty mba hitoerantsika am-piadanana. Ka raha tonga eto amin'ity toerana ity tsika dia antom-baravarana azy satria tsika vahiny mba hiditra amin'izany tranony masina zany anokana ny tranony fa izy no mandrakizay tsy miova ho maro sy eo any mandrakizay. Hanome voninahitra azy aloha isika. Voninahitra neo an'Andriamanitra rery any. Alleluia. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, endry ny voninahitra ny tany rehetra. Amen. Asandrato alohanareo varavarana fahagolo. Isandrata ianareo varavarana fahagolo mba hidira ny mpanjaka ny voninahitra. Iza izao mpanjaka ny voninahitra izao? Jehova mahery tsy toa, Jehova mpiady mahery. Asandrato alohanareo vavahady, manandrata alohanareo varavarana fahagolo mba hidira ny mpanjaka ny voninahitra. Iza izao mpanjaka ny voninahitra izao? Jehova tompony maro, izy no mpanjaka ny voninahitra. Anao niritsika fahareka amin'ny fitopolo ambizato amin'ny dimy voalohany any, Jesosy mpanjaka malaza, ny tompony izy mpanjaka daika. Jesosy mpanjaka malaza, no tompo mpanjakana, Mahery sy tsara indrindra, ka izy no arona, nendrika kalazaina, no eratany sy lanitra koa, isoa mandrazany, Tompo mpanjaka mahery io, miaino, avy manaiky tokoa izay, fa tompony eritreretry anao, tsy misy ny toana, tsy katiny saina ny herinao, mifiderana zay etina, raisore, miaja tolotranao ety, raisoisa. Vavaka isika. Voninahitra ne ho anao Andriamanitra masina indrindra. Andriamanitra ambony, Andriamanitra rehetra, mpanjaka ambony ny mpanjaka rehetra, tompo ambony ny tompo rehetra, sady mbola tompo ny fahefana rehetra, any amin'ny danitra sy tian-tany. Rehetra izay vahoaka, olombelona no foron'ny tananao, navelanao hiasa eto amin'ny tany sy ny firenena misy anay ity, nomenao ny fahendrena sy fahalalana, indrindra fa nomenao ny fanahy masina mba hitondra zao Madagasikara zao atsara farany amin'ny bony indrindra hanamboninahitra eo amin'ny seza fihitiananao raty zay. Misotranao amin'ny fiangonana rehetra manana zao nahavita n'izao fiangonana zao, hatrany amin'le kely indrindra ka hatrany amin'ny lehibe indrindra. Misotranao ny fahalalana rehetra nomenao tany minomboka tany amin'ny ingénieur rehetra no kontoa tamin'izay nanaovana an'izao. Mpiara-miasa amin'ny rehetrarehetra nanao an'izao hatrany afaratampony ambony, ny madinika kely taona ny vaky kely indrindra fa re miasa mafy be, tena miasa mafy tokoa tanameny vola aman-karena nanaovana an'izao. Misaotra moa zay satria ny vahoaka maro be miaraka milanjany zany, miaraka mitrotro am'izany, nandany vola aman-karena am'izany dia tonga ao anaty fiangonanao daholo miaraka misaotranao Andriamanitra. Tsy mety mifona irany sy ny fanahinay raha tsy mahatsiaro fa ianao rery ihany ny tompo ny lanitra sy ny tany, ianao rery ihany
no antony atokavana eto ary eto zay dia mankatadalana aminao indrindra mba mahazo hiditra am'izay am'izany toerana misy anao zany mba ho masina am'izany toerana zany ianao Andriamanitra ka dia misaotra no atompo am'izany rehetrarehetrarehetra zany fa mpanjakana sy ny tomponay mangataka anao ho tonga eto amiatrena itsokakehitiny zay fa ianao no ambony indrindra no avy amin'ny firenena eo atapony lohanay amasiny reto vahoaka reto amasiny fitenenana ny vavanay ary amasiny zay rehetrarehetra atao eto voninahitra ny anaranao ny anaran'i Jesosy mangatana izany amen. Rousseau avait travaillé les fanapana nous les bons aussi mangatekanao am'fanajana ndio matoa le prévision du gouvernement André Azavadovich. Voalohany soarana ny tompo fa tafahona soamatsara ito sika androany ary afaliana ho azy izay misolotena ny filoham-pirenena sy ny fanapandrakana manontolo androany ny fanatitava amitsika mpino FPPM ary mirahana anareo sahady ary miarahaba anareo tratra amin'izay vadimy ambin'ny folo taona tsingerenany namorenana ty fiangonana ty ka ampifaliana tokoa ary nanana fitondram-pandrakana no iarahana isy mandre data zay taonatreko eto manapaka ty ruban ty marika fa manompoka androany dia ho fiangonana izay entina mitaiza hitaiza ny olona amin'ny lafiny rehetra ny ara-batana ara-tsaina ny ara-panahy akoho ty fiangonana FPPM izay hidiratsika androany ity. Amin'ny anarany fitondram-pandrakana zany dia ho tapahantsika ity ruban ty ary amin'ny anarany fitondram-pandrakana ihany koa dia miteny eto zay fa ilaina ny fiaraha-misalany fiangonana sy ny fandrakana mahafahana mitaiza sy mikolokolo ny manina ho amin'ity firenena ity. Tega voninahitra leo an'Andriamanitra leriany. Halleluja! Masa, masa, masa androso am'izay Jehovatsika mpanjakatsika isaoranay Zanahary. Isaoranay Zanahary, isaoranay Zanahary, isaoranay Zanahary, izay mitasy miaro, izay mitasy miaro, isaoranay Zanahary, izy mitasy miaro, isaoranay Zanahary, isaoranay Zanahary, isaoranay Zanahary. Izay mitasy miaro, izy mitasy miaro, isaoranay Zanahary, izy mitasy miaro, izay matoky amin'ny Jesu, izay matoky amin'ny Jesu, izay matoky amin'ny Jesu, velona tsy misy marary, velona tsy misy marary, izay matoky amin'ny Jesu.
Falinjato. Dimanjato. Valo. Falinjato aho. Dimanjato. Ny fanamariantsika rehefa mafisina indrindra namara Ja, dan maandag zei. Oke, Kak, Sani, ini nanti mantu Yener.
Miúda naquele faz.